Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Anarana. Anarana. Za? Ah. Bon gege. Bon gege. Ah. Raha ianao manana basy, ataonao inona? Ny ny basy tena izy. Basy tena izy. Basy lava sa basy fohy? Basy lava. Fitifirana vorona sa mitraillette? Gotata. Mitraillette. Misy bala. Misy bala. Fa tonga dia tifitifiriko da mivoaka ny tokontany zay mihetsika rehetra boum. Eh, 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 eh. Tapitra ny anao. Mbola adaladala be ianao. Verina ary. Verina ary, averina ary. Ary, verina ary. Manaraka. Rambo. Raha ianao no asaina omena basy dia ahoana? Basy tena izy? Aa, tena izy. Basy lava sa basy fohy? Basy lava. Misy bala? Misy. Misy bala. Mitraillette sa coup par coup? Mitraillette. Alaiko ny basy. Apetako ny chargeur. Idiko ny fehikibo. Ny lacet kiraro. Sécurité. Raisiko ny lohany. Lohan'ny basy io. Vely, ilesiko ataoko. Mila vato ny dony. Bitsako tako popa. Ty, directeur, chauffeur, jardinier, cuisinier, mpamafa trano, izy rehetra rehetra. Oh, pa, ti, ta. Reraka avy eo. Fa za mbola Rambo. Tombola Soamaro dixième édition, Paris, Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Soamaro ho espace nom complet, anarana feno, sms iray 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma, izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Soamaro. Karakôry pare! Président! Président! Azafady! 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 Raha tena miala tsiny ka manakana anao eto amin'ny lalana. Fa tsy rariny kosa e! Tena tsy rariny kosa ny zavatra tsy fahaizana miara-monina. Voasazy zany, sazy zany, voasazin'ny lalàna. Voalazanao mihitsy. Tonga dia tsy maintsy ho sazian'ny fokontany aho izay tsy manaja fiarahamonina. Tsy rariny, any izy koa aloha tena tsy rariny e! Za zany tokony hanao taratasy fa hitanao ny asako moa tsy anona fa ho any ho any am-piasana mihitsy aho dia avy any hitako avy ary ianao dia za manenjika be avy ary dia tsy maintsy teneniko aminao. Izao no lazaiko anao ry zandry a, tsy maintsy saziana ny olona tsy manaja ny fiarahamonina ao amin'ny fokontany. Hono hoa président, hatramin'ny firy moa no tsy azo itabatabana? Amin'ny valo alina, amin'ny sivy alina rehefa tena efa tokony tsy azo atao. Hay, ka zay mihitsy ilay tiako holazaina, fa nanontany an'i commissaire Rabary aloha fa izy no niteny hoe hatramin'ny amin'ny folo mbola azo tolérer-na, hitanao moa izy amin'le bon on peut tolérer ça an, io ilay fomba fiteniny azonao an, fa zany ange président amin'ny ray maraina e. Andraso aloha, andraso aloha an. Firy moa le tranonao teo? Hay le misy rihana. Za ao ambany ah zareo ambony. Za za le ataon'ny ny ankizy hoe hoe Johnny le rythme e. Johnny le rythme ah! Za. Efa henoko zay amle Johnny le fety rythme. fokontany amin'ny décembre. Za, Eh. za iny. Andraso kely aloha hoe. Reo olona reo nge olona ohatran'ny olona tony dia tony zany ah, vao izy migorodrodona be zany. Tsy ianao no mipetraka ao ambany ao président. Tsy Reo ianao olona no reo ara mipetraka ao mifanena ambany ao. amiko miondrika manahoana président. Ah, afaka manao an'izany daholo ny olona rehetra Tena président. malefaka be reo olona reo, olona milamina be reo. Tsy tsy ianao no mipetraka ao. Mba mipetraha ao ambany ao dia ho hitanao. Ino firy moa izy teo zany? 121. Leo akaiky mivarotra charbon. Ah, ah, iny 131. Aiza ho Le aiza hitanao ary? le le ao ambadika izy e. Raha vao aty amin'ny arabe zany anao dia izy ny vo- vo faharoa. Fa aiza moa le faharoa? Le alohan'ny aorianan'le voalohany. Fa aiza aiza le voalohany? Aorianan'le faharoa. Zany hoe manelanelana an'le fahatelo sy le voalohany le faharoa. Fa aiza le lalana lazainao le ty le mivoaka amin'ny Le arabe. Le arabe le Ah. tonga ary mpivaro-dasantsy. Ie akaikikaikin'io. Fa reo olona reo aloha lazaiko anao an. Tena olona tsy nanan'olana teto amin'ny fokontany mihitsy ireo. Marina e. Président. Ahoana? Ny saka manafy koa. Azonao? Andraso aloha. Manafika izy. Voaka ny ohany. Tsy manafika izy. Amin'ny ray maraina ry zareo migodongodona be. Mahatsiravina. Miaraka amin'ny zava-maneno. Ya, ale, am- tsy- Ho sazin'ny fokontany mihitsy zany. Eny ah, tsy haiko aloha izay ataonao président fa za tena nanapa-kevitra fa hiala. Ray hetsy ariary tsy aketsika sasa zany. Ataovy mihitsy ray hetsy tsy aketsika président. Satria manakotaba ny filaminan-tsainanao le izy zany am'le asanao. Voalazanao. Ary izy amin'ny ray maraina zay azoko sary an-tsaina mihitsy. Gorodo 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 gorodo. Izy efa mianaka ao ambony ao. Gorodo Tena Isan'andro anie président, Isan'andro. isan'andro. Amin'ny ray maraina, Amin'ny ray maraina isan'andro, isan'andro, isan'andro. Tsy rariny. Satria manimba ny to- manaitra anao zany le izy am'le torimasonao. Ah, tsy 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 concentré aho am'le asako. Hay Le moa zany- asako mila concentration. Hay miasa ianao zany am'zay. Miasa aho io. Eo am'le ordinateur io zany. Mila concentration fa raha vao diso diso kely ianao ah. Very ianao. Very, aminy. Tena de ina moa zay le asanao le mila fitonian-tsaina zay? Le fifantohana. Le fifantohan-tsaina. Fa raha very ianao, Johnny le rythme. Johnny le ry- Johnny le rythme. Boum, kitatsy, dum, kibatsy, dis, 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 kidara, boum, ta, ta, dum, dum, boum, ba, dum, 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 ta, kidara, dum, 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 dis, dis, dum, boum, kidara. Inona zany asanao zany? Johnny le rythme, président. Johnny le rythme. Ah! Zay vao- Azafady, président. Zay vao azoko zay. Azafady. Ay ianao zany mikapoka Tsa- batterie. Oh, oh, kapoka batterie ianao. Ah! Firy moa le Za- logement firy logement teo? 121. Ay, vie soa ianao. mama. Ray, roa, telo, efatra, dimy ireo olona mitory ianao. Ka dimy mihitsy ny lalaovako io ah. Mitory ianao. Mitory ianao ny manodidina anao rehetra amin'ilay kapoka batterie anao amin'ny alina koa dia Président, président. mankany amin'ny birao zao dia zao ianao a. Ray hetsy ariary. Fitaovam-piasako anie iny. Eny e, tsy raharahako fa manakotaba olona. Ray hetsy ariary no alohanao zao dia zao. Roland, Roland, ty any amin'ny fokontany zao dia zao. Io ke vao namorona tarika koa dia za koa baterany. Ah, any zareo tarika leo. Ho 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 ho. Na lasa anao, lasa anao. Eh, Roland, iny izy iny. Ay, lahy zany no tena manakotaba ny olona, ko izay ny olona migodogodona amin'ny gorodona. Ah, tonga dia Azafady fa miverina. Tsy tsy lefa tsy very batterie intsony fa mba ataoko sax indray le izy. e. Sax. Inona moa? Ah, izy raha zay tsy manino zay. Inona? Ah, miverina lia roa hetsy ariary ny lohan'ny lahy raha vao mampiasa an'izany lahy. Ny faly manolotra ny fiarahabana ho antsika mianakavy manaraka ny télé manala azy amin'ity harivariva ity a. Ah, fanadihadiana vaovao indray no iarahantsika, trangam-piarahamonina izay fahita isan'andro isan'andro ary fare tsy inona tsy akory izany fa ny resaka tsy fandriampahalemana. Trangan-javatra anankiray izay ho tantarain'ny eh, dadabe izay ato aoriana ato a, sy trangan-javatra niainany sy hitany ilay izy a, ka dia ho anontaniantsika anazy ilay tantara. Tsy fandriampahalemana eto dia manainga ny manam-pahefana rehetra ny tandroka aro ny vozona, arovy ny olona fa mijaly ny olona. Ka dia ho eny amin'ny dadabe tsika izao a, andao isika ho any amin'ny Te, efa hita dadabe, dadabe. Eo any ianao. Ahoana dadabe? Manahoana? Dadabe iza moa? Dadabe René. Irinela. Dadabe René. René, dadabe René no miaraka amintsika amin'izao a. Renel. Renel. Ay, Renel. Dadabe Renel, mbola en forme. Mbola ah, izao kosa. Mbola manao Chocolat. tennis. Ah, aza Chocolat. manao zany aloha dadabe a. Hono dadabe. Tamin'izay tsika sy ianao no tonga teto ary niresaka tsika sy ianao nalahelo mafy mihitsy ianao. Tena Nisy trangan-javatra mampalahelo. tena mampalahelo anao an. Eny aky Dia isaorana be dia be an, isaorana be dia be ny nakanao an'ireto télévision ireto. Tantarao Fa ara le tena tranga. tantara tena mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo an, mampalahelo. Mampalahelo. Aa, ohatr'izao ny fandehan'ny tantara. Niditra avy any ny jiolahy efa-dahy, nitondra an'itony le fitaovam-piadiana, novakian-dry zareo ny varavarana, pô! Niditra avy any de de tonga de nosamboriny le le ramatoa le basy de teny an-tanan'ny ankiray. Mampalahelo anie zany e. Mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo tokoa zany. Mampalahelo. Tohizo dadabe, tohizo dadabe. De avy eo mipoaka le basy. De voa teto am'le boay kely, le zanany eo amin'ny 20 taona eo. De nitsirara amin'ny tany. Mampalahelo anie zany. Mampalahelo tokoa zany trangan-javatra zany. Mampalahelo. Mampalahelo. De De avy eo nivoaka avy any an'efitrano any indray le le raim-pianakaviana Raim-pianakaviana. nihazakazaka handeha hamonjy. Tonga de nomeny pao tifiriny indray. Tonga de teo amin'ny tratrany de nizera mampalahelo. Tena mampalahelo. Ny zaza tsy ampy taona mba iangaviana tsy hanaraka ny ity zany mampalahelo zany bebe. Tena Dadabe. mampalahelo, mampalahelo telo e. De avy eo le zazavavy kely no niraisiny teo amin'ny vozon'akanjony, le zazavavy kely. De mbola nikikika indray le ramatoa hoe ankizy io, ankizy azonao. Iny tonga de mino le vody basy. Tonga de nitsirara tary teo amin'ny fiorifany. Mampalahelo, tena mampalahelo. Azonao zany. Tena mampalahelo le izy. Tena mampalahelo. De le tovolahy le voa teto iny an, mbola nitsingeniny le ankiray tamin'ny satria tonga de niantso vonjeo. Niantso manodidina. Tifiriny tamin'le basiny. Mampalahelo. De maty teo. De izy mianaka sisa. Eh, De le dada le zazakely sisa. Le zazavavy kely. Ahoana ny ataon'le zay? De lasa ireo nitsoaka. Lasa ireo nandeha nitsoaka. Naino le feom-basy ny olona de nampaneno sifflet. Mampime fa mampalahelo. Norakorako ny olona. Lasa nitsoaka ry zalahy zany. Eo zany no tena mampalahelo. Mampalahelo. Le tovovavy kely sisa napetrany natotony tamin'ny tany teo de lasa. Tsy naninona io tovovavy io? Tsy naninona, tsy naninona. Fa le izy hoe tena mampalahelo. Taiza io tantara io trangan-javatra io niseho? Ahoana moa no momba an'io zazavavy kely io? Ahoana tokoa izay ny fanontaniana mipetraka? Izay ny fanontaniana. Lasa kamboty. Ohatran'ny nanontany anao teo. Taiza io no nitranga? Eo amin'ny film en vidéo nentin'ny ankizy eo. Film tsy haiko iny Reynold. Izay no rôle. Vao nojerenay tamin'ny télé teo. Ah, tena mampalahelo. Azafady tompoko lahy sy tompokovavy, mifamadika angamba ilay resaka tokony hatao. Dia trangan-javatra eto amin'ny tanàna no tokony hiresahana, film an'i Arnold no niresahan'i Dadabe. Ninjehan'i Arnold amin'izay. Ninjehan'i Arnold. Tonga dia tena nomena ny ohatr'izao. Nomena ny ohatr'izao. Azonao. Finday cadeau an'ny Asaramanitra, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Legend Max dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Misy ihany koa ny fihenam-bidy amin'ny finday Wikif Max, iFeel Prime, FM Prime sy S Prime. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Tolotra manan-kery hatramin'ny 31 jolay. ty. Ahoana? Mba misy inona? Ahoana e? Misaraka amiko ny lesy vadiko fa tsy zakany intsony e. Ary zay ve mba tonga lahy tsy hitahita elaela io e? Tsangana lesy fa lehilahy le. Ko amin'lahy lesy e, tsy vako amin'lahy. Fa inona e? Mba fantatr'ilahy moa inona ny antony anaovako an'itony akanjo ohatr'itony foana e? Dia maninona manao akanjo ohatr'izao dia aninona? Dia maninona? Misy, zany hoe misy kilema e. Misy kilema ahoana e? N'inona? Aoka lesy mahamenatra lesy. Ao lesy ka inona ka samy lehilahy sady ho samy olona mpinamana ve? Wow. Ay ve. Anaky telo nono lahy. Tsotra be letsy zany e. De rehefa mba mankany am piscine de za manao t-shirt foana de de mba manaova torse nu tsy Nono io nono lahy anaky telo. Nono lahy anaky telo io ve? Marary angaha le ampovoany io? Tsy marary io. Tsotra be letsy zany e. Tsotra be zany. Meo anah ny numéro ny vadin'lah. Ao an-trano ao izy hoa mandamina entana zao. Mbola ao? Ao. Aleo alehako any. Aleo alehako any. Mbola ao lesany. Mbola ato lesany mipetraka. Alehako any. Zao zao lazaiko an'lah a. Omeko telo dimy minitra elah, dimy minitra. Telo minitra na dimy minitra dia miantso an'lah eo izy miteny hoe modia ry malala chérie a. Tsy miova Modia amin'ny fa heviny reveko intsony be izy ndry a. Modia hoa aty a. Karazana an'ina. Tsy manany any an'lah. Afaka telo minitra izy na dimy minitra miantso an'lah. Allô? Allô? Ah? Ody? Andeha anao? Dia miandry anah ianao? Marina? Ah? Tiako be nge ndry e! Ody, ody ako, ody, ody mihitsy zao, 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 zao. Ahoana? Fa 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 ahoana nataonao tany? Ianao matokisa ahy ianao, azonao matokisa ahy ianao. Ahoana ozy izy, niantso anao izy? Ozy izy hoe modia chérie fa tiako be Tsy ianao. efa milaza aminao aho hoe modia ianao, mbola tiako be ianao. Hitako anie, tsikoloviko. Ahoana nataonao anie tsy azoko mihitsy. Tsikoloviko hoa. No mitsikilo vadiko anao? Aa, tsy hoe tsikoloviko ny vadinao fa tsy hoe tsy mitsikilo azy aho fa nitsikoloviko izy. Tsy, ah, izy le miantso. Vao vita zany le resaka nataoko taminy de iny izy nikoropaka nandray telephone de miantso anao de tsikoloviko. Modia chérie. Fa inona le niteneninao anazy fa tsy mba tiako ho fantatra anie. Ay, henoy tsara fa zao no lazaiko azy. Ianao sao de. Aa, antsika, itsika fetsy, hafetsena ampiasaina. Zao no lazaiko azy. Ny ahoana tokoa no lazainao anazy fa. Ody ô! Voaka avy any izy. Tonga izy de gidraka be. Ah, tsy gidraka izy fa izy efa ohatran'ny olona vindivindina be efa fantany le tantara tsinona. Ody ô! Ato ve misy an-dRatelonono? Ahoana izay? Ato ve misy an-dRatelonono? Eny tompoko fa ahoana? Ahoana? Ilazao izy fa tonga teo Radimy nono fa maty hony revatra nono ka any amin'ny ray eny nono ny fotoana. Azonao ve zany? Dia ahoana ozy izy? Tsy azoko tsara tompoko. Oadray, tsy azonao ahoana hoa? Ilazao Ratelo nono fa tonga teo Radimy nono. Maty hono hoe ray efatra nono ka any amin'ny ray enina nono ny fotoanantsika. Dia mbola nanontany izy. Angaha ve misy olona be dia be sahala amin'izany e? Eny ho'ako ny président-nay Ravalonono. Quatre devant, quatre derrière. Teo izy vao nikoropatropaka na nandray téléphone dia niantso an'lah. Hey. Chérie! Hitanao teo, Torake, natolotr'i Nirimage.